Fotoana ny tantara mitohy eto amin'ny Radio Don Bosco. Miranda. Andavadoska na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Salohy. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro voalohany. Hum. Mazava loatra fa tapa-kevitra ny hanao fanadiovana ny nofonareo ny masina ka ahazo taranaka avy aminy nareo. Taranaka hanompo azy tahaka anareo fa tsy taranaka hanao tsy vitana akory sanatria. Ndeha zoro ny lalana moa dia mahità ny soa sy ny tsara ho arahana dimby sy fara. Apetraho amin'ny lava-bato efa natokana ho amin'izany ireo zavatra rehetra efa nafarako anareo. Dia aoka tsy hisy vanga fa zava-masina ny dikana raha sanatria misy izany a! Harem-pahasoavana be tokoa mantsy ity nangatahanareo ity ka rariny raha hanolotra ny tsara indrindra efa voaomana nareo. Hiavotra a! Avia vetivety ange ianao aty e! Fa misy inona ry Antsa? Mbola mikarakara ny sakafom-biby ange izaho io e! Vetivety fotsiny letsy fa elah koa. Vetivety ary e! Fa misy inona izany no toa miramiran'endrika be ery ity ianao a? Izany ve? Mba naintsiky tao ihany ity antsa kely be kizitina sy tsy hohanin'ny alika hodi-bomanga ity. Eii, elah kosa e! Fa olona mivavaka ny tena dia mahavita miaritra fa mazana ihany ka. Eh, efa taloha letsy izany ah. Fa heverin'ny lafa tsy mafy kosa ary ve izany hoe efa firy taona nivadiana nefa tsy nety nahazo taranaka izany mihitsy e? An? Hum. Dia rehefa kizitina dia mipetraka ho azy ao kibo ny zaza? Eii. Toa tsy vahaolana amiko ny fahakizitinana. Tsia, ary mba matotra moa ry Avotra fa resaka matotra be nge no resahako anao eto e. Hum. Alefaso ny resaka eo fa ny anah efa nimpinako ny vazivazy e. Ohatran'ireny hoe vaovao aminao ery koa izany. Avotra a! Hum? Hanan-janaka amin'izay tsika? Ah, maninona tsara? Izany e! Ha! Tena marina hoe akia. Tena marina izany e! Jerenao ity. Ao e! Iny. Ho ahy tokoa. Fa toa taratasy avy any amin'ny dokotera. Io e! Positif ny test nataonao. Zany. Ah, ndray. Tena tsy hitako izay hanehoako ny hafaliako akia vadiko a. Faly. Tena faly be aho. Ah, ao mihitsy aloha atao bisous mamy be ndry. Zay vao tena feno ny fahasambarako. Ho tonga ihany ilay nandrasako ela. Ka raha ianao rangahy no nahita ny fibitahako teo am-pandrenesana sy ny fahitana an'iny tany amin'ny dokotera fa hoe mitoe-jaza a! Mibitaka erak'ilay efitranao fa ianao angaha ahoana? Tena faly akia ry Malala. Izay vao tsapako fa tena mahay ilay rainibelo nalehantsika sy ianao iny a! Tena manaiky aho. Fa mila fitandremana be hono aho sisa ny dokoterako. Ay? Tsy mahazo manao raharaha mafy sy ny ohatran'izany. Na mibata zavatra mavesatra araka ny lazainy tamiko. Aza manahy ndry fa ataoko hatramin'ny manari-po manomboka eto. Raha izay no hoe asambatra ndry sy ny vazaha kibo ry. Ayy, tandremo ary sao dia tsy vita eo izany fa eo be vava fotsiny eo. Ataoko re izany e. Ataoko izany raha izany foana. Ela ange akia izay taona maro nifandimby tsy naharenesana feon-jaza tato izay e! Efa ho neny sy dada amin'izay izany atsy ho atsy e! Ah, mirika mihitsy izy izany rahalahy Avotra a. Deraina ny Tompo fa lehibe ny fitahiana anareo tato ho ato izay a. Oay, Pasitera Vonjy marina. Manahoana ianao? Inona ny vaovao? Salama rahalahy. Ny fahasoavan'ny Tompo mihavao mandrakariva amintsika zanany no vaovao e! Ndao ary aloha mandroso ao an-trano e! Mhm. Ao, mandrosoa dia mipetrapetraha. Ah, andraso aloha a. Mhm. Andraso hangalako ranom-boankazo Pasitera. Mba hialana hetaheta fa maina loatra koa izany andro izany ka. Eh si! Aoka re izao rahalahy fa aza dia misahirana. Ze misy ato ange no alaiko fa nga moa dia hoe hisahiranana e! Pasitera rahateo ty nge vahiny tsy nampoizina e! Vetivety fa haka an'izay aho. Tompo ô, ampitoero amin'ity tokantrano ity ny fahasoavanao, ary izay rehetra tsy nafafin'ny tananao dia Vongory tsy hanan-kery amin'ny mpanomponao ato. Amen. Ha! Tena henjana ny fiovan'ny fiainan'ry rahalahy avotra vetivety teo ka. Ny akoho amam-borona mirika eran'ny tokotany. Ny ato anaty trano lasa niova feno entana fa tsy babangoana be ohatry ny nahazatra ahy isaky mamangy azy aty. Hum! Mirotsaka angaha ny fitahiana? Ha! Azafady fa navelako nangina irery teto ianao Pasitera. Inona ka? Hum! Reto aloha ny vonona dia mazotoa ianao. Eh, misaotra anao rahalahy a! Tsy haiko fa ohatran'ny tsy mahazo aina izany mihitsy ny fanahiko fa misy inona ary? Aza mihafahafa mihitsy Pasitera a! Misaotra ry se a! Eny hoa ka inona ny vaovao? Hum, aty aminareo izao no antenaiko hisy vaovao ko! Toa efa volana iray izay no tsy tonga nivavaka mihitsy dia tsy nahatombina aho dia io tonga an-tany ny antony io ko! Eh, efa niova fo re Pasitera a! An? Tsy azoko. Fa niova fo ahoana rahalahy a? Raha tsorina dia efa manana ny Andriamanitray izay izao Pasitera a! Diso mikisina sy miady ampiasa be ilay tao amin'ny fiangonanao dia naleonay nanompo ny aingam-piasa e! He! Izao izay, hitako milamina tsara ery. Izao hitanao izao moa ko! Hatramin'ny soabakaka aza efa azo irahana hampidi-drano ketsa ko! Oh ry se ry avotra! Hum? Tena matotra ve se miresaka amiko sa mba te hanala ahy eto fotsiny e? Hum! Tandremo manao akambo rahalahy fa zava-doza ange izany zavatra resahanao izany e! Kanefa dia tsoriko aminao Pasitera fa nahitana mivady fiadanam-po sy fitahiana tokoa aloha ny nanaraka an'ity Andriamanitray vaovao ity e! Oh rahalahy avotra! Fa tena matotra ve ianao io e? Oadra e! Tena hiavotra matotra mihitsy ity miresaka aminao ity ka! Niova fo hoa izahay mantsy anao teo! Andriamanitro ô! Fa nisy inona? Fa dia fakam-panahy be toy ny ahoana loatra no dia namoizana an'ilay Tompo nahary tongotra aman-tanana sy nanome ny rivotra iainana ohatran'izao e? Ny ahy aloha izany tsisy hoe fa naninona na hoe fa nahoana fa ny fantatro dia niova ny fiainana fa ny fantatro dia niova ny fiainanay mivady. Dia izay hasambaram-betivety no anariana fanahy ka andeha handevenana ny asa fanompoana vita hatramin'izay? Hum! Mampanahy ahy izany resakao izany rahalahy Avotra a! Pasitera a! Zay ange efa tsy zoro anavà zao e! Rahalahy Avotra a! Ah Pasitera a! Raha handeha hanasa ny atidohako efa madio zao no andehananao aty dia hozy aho hoe, hum! Ho reraka eo foana ianao. Any izao misy ondry kelinao sasany, any izao misy ondry kelinao sasany miandrandra asa sy fampaherezana. Ianao ity variana misintona anay efa tongotra mby an-dakana. Efa tsisy raha mahataitra anay intsony arak'ilay hira fa. Izay indray no hitondra ny famatsiana an'io fiangonana kely entinao io. Oh rahalahy! Ela izany fa rehefa tsisy aton-dianao ankoatran'izay dia omen-dalana ianao Pasitera. Hum. Eny ary e. Pasitera. Hum. Eny ary e. Mivavaka ho anareo mivady foana aho. Veloma rahalahy Avotra. Bye bye dia misaotra nitsidika e! Dia izany ve hono no nandanian'i Faladiana Katy ry Avotra? Na za koa aza mba zendana ko. Ny olona efa lasa indray hono no tadiaviny hiverina. Efela ange ihany nandresy lahatra anao fa fandrebireben-tsaina sy fanasana atidoha fotsiny ity fanompoanareo razam-bazaha tsy hita fototra hoe avy aiza ireny ity e! Hum! Saingy ianao moa nikiry sy niseho nafana fo dia mba narahako ambokony. Izao, aiza ary taiza tamin'ny fikasana sy ny zavatra nantenaina no azontsika nandritra an'izay taona roa mahery nivavahana tany izay? Izao nefa vao volana vitsy tsy ampy herintaona akory ny nanatonana an'Ikaky Rainimbelo dia jereo sahady ny vokatra azo tsapain-tanana. Eny hoa akiko. Iza moa no nanam-po fa ny tena mba nihevitra hoe hiredona ny Aleloia sy ny Amena dia hiraraka ohatran'ny fotsim-bary avy any anaty kitapo ny fitahian'Andriamanitra ko. Hay ka ny calorie fotsiny no lany fa ee! Outs! Andriamanitra tsy hita maso izany ve no ekinan-doha e? Fa hono hoa aky. Nanahoana tokoa aloha ny vanileko nataonao tany Antananarivo tany ry Antsa? Hay tokoa moa mbola tsy nolazaiko an'lah. Aa. Dia sokafy tsara ary ny sofina. Kambana letsy ny zanatsika ry Avotra a. A? Zany. Kambana? Eny oa. I Antsa. Sao dia mba vazovazonao indray ary izany? Tena marina hoa zany e! Ianao nga ahoana fa ny hafaliako sy ny pikelika nataoko tao amin'ny salle d'échographie a! Tena nahavariana ny olona mihitsy. Tena faly loatra aho dia nanjary tsy tompon'ny tenako intsony fa dia nandirana eny sy nahita ny valin'ny écho. Ndray! Tena fahasoavana tsy roa aman-tany akia izany no azontsika ko. Izany mihitsy e! Ny fananana sy ny fiainana niakatra vetivety teo. Ny zanaka efa nirina taona maro, tonga dia nahazo anjara roa be izao tsika roa. Ah, ao mihitsy aloha asiana bisou kely ny kibon-dry mba ho fantatry ilay zanatsika fa faly dia faly mihitsy ny dadany. Ah! Ao, ao. Feno letsy ny hasambarantsika ry avotra. Hanan-taranaka ihany tsika. Miranda. Andavadozoka na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Salohy. Onimihaja Nirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.